Izao fotodrafitrasa nataontsika izao dia manome endrika vaovao an'ity tanànan'i Toliara ity. Tany nisy tokoa ny tondra-drano tety. Gebo rano, feno rano zay tanàna itoy tamin'ny fotoa zay tamin'ny cyclone iny. Ora minjan'ny ranomasina aty koa vao maika loza Fa koa. ny fijaliana Zay. izay hanazo anareo dia ataontsika reharehan'i Toliara satria tsy ataontsika digue de protection fotsiny fa hanaovantsika boulevard miainga ato amin'ny port mandra-pahatongany amin'ny aéroport ary vitantsika soamatsara izany ankehitriny ho reharehan'i Toliara iray manontolo ho reharehan'ny tanàna rehetra eto Toliara tompokolahy sy tompokovavy. Boulevard de Kiambe ity afaka hitsangatsanganana ary ankehitriny manomboka zao rehefa misokatra izy ity Tsy misy camion intsony mandeha any an-tanàna any fa ny camion rehetra rehetra mivoaka ato amin'ny port sy hiditra ato amin'ny port dia mandeha amin'iny boulevard iny avokoa. Mitodika kely ary nareo dia jerevo anie izany ary tsara ny jiro mandrapatonga amin'izany. Tsara sa tsy tsara? Izao nareo Toliara tsy nahita an'izao hatramin'izay hatramin'izay. Marina sa tsy marina? Ary zao tsika rehefa miasa dia miasa haingana satria io lalana io an herintaona sy efa-bolana fotsiny ny anaovantsika an'io. Raha iny tsy nisy olo nahavita azy tamy 700 etoa iaby iaby zay laha tsy Andry Rajoelina nahavita raha lalanay toy. Je découvre, ben c'est c'est bien, c'est ça veut dire que Tuléar est en train d'évoluer. Le mazoto iaby zahay, ze olo bakany andavily any aby le mamonjy anay atoy iaby iaby. Le mazava ty masonay manenty lala toy zahay le le mazava soa. Le soa lala iny le isaoranay aminy président Andry Rajoelina le milamy soa lala tiky. Afa-po zahay hanan'izay fa nomena hasoava lahy. Saotra azy. Zany aloha zareo de beau couple be eny e mafinaritra tena kanto aloha se tsikitsiky ny azy tena tsara tarehy oay e asivo tabataba ho an filoha le milay e tabataba be tabataba be resaka fampandrosoana izy tsy mitsoaka vonona hanatsara de vonona hanamboatra toliara tsy maintsy mandroso de mivoatra teo izy niteny lalana mibetabe de ho amboarina an'oraka Daholo be fa ny isan'izany zao makany Sakala aza matahotra fa amboarina hatrany ny lala de mahakasika ny boulevard ihany koa any farany any hisy tanàna tena soa tanàna vaovao amle tsara tarehy asiana gare routière ihany koa anie ry se.